Kolo FM manolotra ho anao Lay alana tandolo, tantara nosoratan'i Ideal Andrianiaina. Ho velomin'i Faly, Rakoto sy Neige. Miaraka amin'ny Niravo, Sofaniry, Ny Antsa. Mandray feo, Fenohasina. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro faharoa. Fa ahoana koa ary izao e an? Toa mbola tafaverina eto amin'ilay toerana nijanonana iny foana ihany tsika ity. Hum, tena reraka aho Dera. Lany ianao raha mbola handeha fa za tsy mahefa intsony. Tena voan'ny tambery tany izay marina. Fa misy inona Sarah? Andriamanitra o! Fa inona ity? Dera! Dera! Vonjeo e! Dera! Oay, tena lasa marina Sarah. Fa olona inona ary ity e? Eh! Eh! Avelao izy e! Avia hifampitantsika raha mafy ianao. Eh, avelao izy hoy. Ohatray. Fa lasa izy. Sarah, Sarah. Tena lasa ny any marina Sarah. Dia inona ny ataoko? Sarah, Sarah hoa. Efa telo andro aho izay izao no tato amin'ity ala ity. Mbola tsy hita foana Sarah. Mahagaga koa dia ty izaho tsy mbola mety mahita ze lalan-kivoahana mihitsy ko. Tsy azoko mihitsy hoe aiza aho ty. Za nefa efa mahatsiaro reraka. Soa ihany aloha fa mbola misy an'ireto voankazo ireto mba afaka atao sakafo e. Hum. Aleo indray aloha tohizana ihany ny fikarohana an'i Sarah e. Mino aho mantsy fa tsy maintsy ato anatin'ity ala ity ihany izy fa tsy fantatra hoe aiza. Kay! Ay! Ay! Maty aho! Ay! Tena nahavoahitsaka hazo maranitra marina. Oay! Fa tsy le satroko Sarah ve ty mipetraka ambony vato ty? Ehe, tena izy ty ka! Dia lasa aiza anefa izy ka? Andraso e! Fa, fa ahoana koa ty raha miraraka manaraka an'ity lalana ity? Dia sanatria ve ka novonoin'ilay zavatra tsy fantatra iny Sarah e? Ah ka, tsy manaiky an'izany kosa aho e! Tena aleo rangahy arahako foana ity raha miraraka amin'ny tany ity e! Nahazo vady faharoa indray izany lahy izao Rasy. Mitombo hery sy voninahitra hatrany. Sady ohatran'ny manjika ala. Ao amin'ilay itiavako azy tsara mihitsy. Ndraso aloha omena sakafo fa ohatran'ny mety noana koa angamba io izao. Hum! Ka nanao ahoana ianao izay? Olona tsy vanona ianao e! Tsy matahotra an'Andriamanitra. Moramora kely ty vava sao hein! Teny aho izay a! Fa nahoana re izany nataonao ohatran'izao e? Inona no ilainao? Ianao no ilaiko ry Sarah. Ah! Ataonao inona? Izany ve dia tsy hay e! Ilaiko ianao satria tiako ataoko vavy. Tsy vanona ianao e! Iza koa nanaiky ho tiavin'ity eo? Toa ahy! Ka na manaiky na tsy manaiky ianao dia izay no izy. Za tsy tia anao izany e! Ary tsy hanaiky ny ho vadinao koa. Ah, efa izay no izy ka! Izay no izy! Ianao indray izany izao no vadiko faharoa ankoatra an'ilay anankiray izay efa maty taloha. Hay! Efa nisy an'izany koa! Tsy vanona ianao e! Tsy izany. Andraso aloha e. Reto, reto ny sakafonao. Dia mihinana sao dia tsy mahavita an'izay zavatra hitranga ataontsika eo. Hoento any ny sakafonao fa za tsy hihinana e. Ah, dia ajanoko eto aloha izany tiako. Mety hihinana ihany ianao rehefa tena noana e. Zay fa mahazo toky ry vady malalako a. Dera, fa aiza re ianao e? Fa tsy mba fantatra e. Dera, vonjeo tanety a. Alina indray ity ny andro nefa izaho ity mbola tsy nahita an'i Sarah foana ko. Eny e, na izay lalaka ivoahana aza ko. Aty amin'ity toerana dezaka be ity indray izany lahy ry Dera no atoriko. Tafavoaka tarehy anaty ala dia izao indray aty amin'ny dezaka. Fa ahoana ary izao e? Hein? Tena tsisy zavatra azoko mihitsy. Dia tena hoe mbola tsy hita foana Sarah. Hum, tena kivy aho e. Ny vatako reraka dia noho ny fitadiavana azy sy le lalana ivoahana. Aleo aloha matory indray dia vita eo rahampitso izay mety ho tohiny e. Kolo FM nanolotra ho anao Lay alana tanin-dolo, tantara nosoratan'i Ideal Andrianiaina. Novelomin'i Faly, Rakoto sy Nez. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo, Niantsa. Nandray feo Fenohasina. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad.